Ok, salama daholo e. Tsy miandry tsika fa tonga dia alefa dia avy eo mijery dia hijery a. Vao haingana tsika no nifankahita, angamba vao 3 andro zay sa 4 andro. Fa miverina eto aho, tsy hiresaka amin'ny Base Toliara aho akory na hijery hiresaka ny Nosy Be aho, fa miverina androany aho hanamafy an'le kely an'le, en fait hanisy précision zany aho ny zavatra noteneniko tamin'ny vidéo farany teo, zay nolazaiko hoe hanome fotoana anareo aho et cetera. Zany hoe ataoko mahitsy ny resaka zany. Fa de ray aloha ny ady, ny tolona dia ny manala an'i Rajoelina, ireo 40 voleurs reto le foza sasany reto tsisy dikany ireny. Fa zay ny tanjona anankiray, dia ny hiverenan'i Madagasikara ho tany tan-dalàna. Iny moa zany an, langage politique iny, fa ny tena antony an, io hidintsika eto, dia ny mba hoe indrindra indrindra mba hiaina le vahoaka, mba hiaina, inona ny filaza azy, mba tout simplement hoe miaina dignement le vahoaka malagasy. Eto tsy misy mitady ny volana akory eto, fa ny malagasy a, ny tompon'ny tany a dia ao Madagasikara. Fa ny fanomezana ny tany na ny nampanofana ny tany a, na ny namarotana ny tany, hoe amidy ny tany Madagasikara ho an'ny vahiny, dia tsy ekentsika ary tsy ho ekentsika mihitsy. Izay ny antony itolomana ary ny ilana amin'le le mitaitaina lava, hitebiteby lava maraina, atoandro, hariva, alina. Io lasa maminavina isan'andro isan'andro a, lasa mipararetra isan'andro isan'andro a, dia le ampiesonina lava izao ataon-dry raha ity Madagasikara mandroso ity a, ampiesonina lava tsy possible intsony. Dia avela ho hitsakitsahan'ny vahiny. Avela ho rahonan'ny vahiny, ny vahiny indray ve nama mandrahona anao ao anaty, ao amin'ny tanànanao, ao amin'ny taninao. Tena mety tsy hitanareo ilay izy a, jereo ny vahiny, vahiny manitsaka, jereo fotsiny ao Maurice. Jereo amin'ny mahazo ny Malagasy ao Maurice. Any ary any ivelany, vao mainka fa ao Madagasikara zava-doza. Mety tsy hitanareo aty ivelany ilay izy a, mety tsy hitanareo aty ivelany. Fa aminareo mety hoe ireny mbola misy olona mandehandeha, ireny mbola misy olona mandeha fiara, ireny mbola mandeha fety. Fa ao anatiny ato, ato anatiny ato, ao anatin'ny vatany, tena mitarika aretina io. Fa miteny aminareo mitarika aretina io ary io na io mivadika cancer 80% na io mivadika AVC. Tsy vinavina izany ataoko izany, tsy vinavina izany teneniko izany ama. A? Fa io a, dokotera manam-pahaizana eran-tany no miteny an'izany. Io mahazo antsika io, izao no vokany amin'ny vatan'olombelona anankiray. Ka io tsika na hanao hopitaly manara-penitra isan-kerinandro ary hanangana hopitaly manara-penitra isan-kerinandro ary a, ny iainana amin'izao fotoana izao Madagasikara efa tsy fiainana intsony. Ny anao na hanao madiodio ary na hiakanjo mety ary hiakanjo tsara hiakanjo mety daholo izany fa le ratra ato anatiny ato io nama dia manaikitra io. Azonareo? Ny tiako tenenina, ny tiako tenenina dia izao, raha marary ianao naturel mitranga izany, normal. Fa kosa raha marary ianao noho ny ataon'le bandy ity, eto fitondrana reto, eto fitondram-panjakana reto a, zay no ataoko hoe tsy rariny. A? Noho ilay ity fitondram-panjakana ity, nakarainao tsy rariny. Fa dia izao, tsy hitaraina intsony tsika fa il faut réagir. Miala tsiny amin'ilay vary amin'anana fa ohatran'ny mandeha ho azy foana ilay izy. Il faut réagir dia passer à l'action. Une fois rava ilay jadona, regler-tsika ireo vahiny ireo. Izay rehetra ninday tsikombakomba tamin-dry zareo ireo, amin'ireo foza ireo. Raha ilaina ny miditra ao tonga any amin'ny OPK, ataontsika ny OPK. Fa averiko indray, mila révolution nanavotra ny firenena amin'ny situation amin'izao fotoana izao. Ary tsika tsy voalohany saika ary tsy farany tsika eto an-tany nandalo amin'izany révolution izany. Zay a, zay ny antony, zay ny antony a anaovako an'ity vidéo ity amin'ny antso ataoko. Miantso amin'ny diaspora indrindra indrindra. Zay. Raha miantso antsika na lehilahy na vehivavy, mbola afaka mijoro, mbola afaka miady. Dia hiroso amin'ny fandraisana anjara physiquement ny action izay hisy any atao any Madagasikara. Dia mipetraha daholo amin'izay ary ireny miteniteny rehetra rehetra ireny hoe mandehana mankany Madagasikara ataovy ny action, dia mipetraha koa ireny hoe tongava aty tarito. Satria eo indrindra tsika izany izao. Dia miantso antsika ao amin'ny diaspora ato indrindra indrindra ireo ireny manerinery hoe ataovy ny action, pasio amin'ny action amin'izay fa aza miresaka be intsony io action io. Ka dia eto ary tsika, ndao ary. Vonona ianao a, sahy ianao a, na lahy na vavy, tairo. Tongava aty, tongava eto. Ny alahady a, amin'ny alahady izao, amin'ny 11, eto amiko eto. Eo ntsika dia hanomana izay dian'ny fahafahana izay. Manampy ny any an-tanindrazana. Tsindriko tsara, olona vonona sady afaka ary olona afaka manome hevitra matotra mivantana, olona afaka mahay fanampiana mivantana, olona vonona ny handeha. Zay. Io tsy misy hoe mety ho sahy handeha, mety tsy sahy handeha, non. Fa olona vonona ny handeha, ny ilainy tonga, ny ilaiko ho tonga. Zany hoe ny fahitako anao hoe vao mahita anao aho zany an, de tonga de efa anatin'ny saiko hoe vonona ity amiko, de mirotsaka. De manaiky hoe on y va, on va y aller hatramin'ny farany. Tsisy tahotra io an, fa tonga de vonona ny hiatrika. Ela ny nandrasana an'izay, ary tsy moramora ny nanomana an'izay. Io alahady io tsy misy ordre du jour io, tsisy bling bling tenenina intsony eo. Hoe mbola misy ifampiresahana kely any, misy ifampiadiana hevitra, tsy misy. Fa tonga dia misoratra raha handeha. Zay. Fa zay io misoratra eny amin'ny tavanao foana io, ny conviction-nao misoratra eny amin'ny tavanao foana io, dia mora fantatra. Tsy hisy intsony hoe resaka lava be hoe mbola misy tsara ho dinihana fa zao zao zao, non tsisy, efa prêt. Ka ny question roa ihany, fanontaniana roa ihany, andeha ianao sa tsia, vonona ianao sa tsy vonona, zay. Ka dia amin'ny alahady 1er juin eto, fotoana 11 heures, 46 rue Emile Raspail eto Arcueil. Préciser kely, eto amin'ny cité koa, eo an-tokotaninay io, eto amin'ny tokotaninay zay eo, mandaitra ny siokatiokana eo, eto aminay eto. Raha misy tonga te hitsikilo fotsiny an, tsy problème, za tsy manam-potoana anaovana rakafina amin'isany, raha ohatra isan'ny foza. Fa conseil fotsiny aho, rehefa tsy ao anatiny miaraka aminay an, de aza mitonantonana, mipetraha tsara. Zay. Mety misy tsy d'accord angamba amin'ny démarche ankoatran'izao, satria mety miteny hoe ah tena zany zavatra secret zany tokony nafenina zany tra mission zany et cetera. Non. Ny fikononkononana hatramin'izay efa 10 taona izao an, ny zavatra kononkononana miafinafina tsy nisy nipoaka, tsy nisy vita. Fa aleo andeha am'izao, aleo publiena mazava de mazava ny resaka. An? Zao izy public marina hoe tena zao zany ty revy ty. De samy maheno daholo na ny andaniny na ny ankilany. Hoe tena hanongana ny jadona ny tanjona, basta. Zay no tiako tenenina, fa raha averiko indray, ny choix ray roa ihany, na tsika manao révolution miaraka, na io acte isolé. Condamné am'izany teniko zany aho fa tsy problème. Fa ny fivoriana hoe makatsy makaroa de fanaovana sonia fifanarahana ambony latabatra, ny fanenena hoe tany tan-dalàna, ho tany tan-dalàna, etraetra, tsy any intsony. Tsy any intsony, any anaty boky zany. Démocratie zany anaty boky zany à Madagasikara fa tsy miatra zany. Efa fandetehana tanteraka an'le Madagasikara ny zavatra misy a, efa fanitsakitsahana an'le vahoaka ny zavatra misy, le vahoaka malagasy ny zavatra misy. Tsy misy négociation, tsisy négociation atao intsony eo. Ary io ny efa teneniko fa tsy ho mora. Ary io tsy aventure akory no te ho atao. Mazava be zay ho an'ny rehetra. Tsy mora io arakaraky ny fieritreretan'ny sasany. Zay. Fa ho an'ny mpijery sy ho an'ny mpanaraka politika, mpanaraka vaovao, mora, facile. Facile ny mampirisika. Fa zao zany tsika zao a, samy mahita, samy maheno. Ry zareo anefa fantany e, fantany. Ry zareo a, mahafantatra tsara fa tôt ou tard, ho avy le vahoaka. Na mivonona ireo a, na tsy mivonona. Ireo izy zao a, tsika tsy mety hoe miady an-trano ireo. Ny ataoko anareo vonona moa zany iza moa ireo vonona ireo teneniko anareo fa ireo vonona ireo a de tsy iza fa ireo le reto le zandary le vidy vola de reto le milisy a de reto le mercenaire madinidinika reto zay ny atao hoe vonona fa raha ry zareo ireo aloha olona efa mangovitra daholo ireo. Zay. Fa io miresaka fotsiny hoe eo ry zareo matanjaka ireo satria mbola tsy misy n'inona. Dia miseho matanjaka ireo, fa rehefa tonga ny fotoana, hoe mirefotra io, tsisy hita ireo. Ireto le zandary tsy mahatsiaro tena ireto a, fa mihevitra hoe hiaro an'ireo mandra-pahafatiny. Ry zareo ary efa mifampiandry samy izy ao anatin'ny tournant. Zany aloha tsy raharahantsika. Tsy raharahantsika izay problème miady an-trano any. Hoe Ravato-Blé miady amin'i Rajoelina, Rajoelina amin'ny Tsinay, i Ntsay manana be molotra, etc. Etc. Tsy raharahantsika izany. Avelao hifamono ao. Enga anie. Fa tsika tsy hetehatra amin'izany. Zay. Fa tsika lasa ohatran'ny inona ty izy? Lasa ohatran'ny mijery feuilleton fotsiny, ohatran'ny feuilleton amin'ny télé ireny rangahy ty. Hatramin'ny nanomboka tany amin'ny ENSEG dia nandany amin'ny fanoharana, dia nandalo tany amin'ny hoe nivoaka ny fahanginana Charles, dia nandalo tany amin'ny Fanapera, dia mandalo any amin'ny base Tuliara, dia mankany amin'ny colonel Patrick, dia izao indray Nosy Belleville, izao tsika hivadika Dubaï indray. Ohatran'ny lasa feuilleton fotsiny ilay zavatra misy ao Madagasikara, tsisy zavatra hoe ny tiana atao dia izao ny atao. Ary aza variana, tsika tsy tokony ho variana mihitsy maka ohatra ny maka référence an'i Traoré. Traoré tsy misy raha ohatra ka tsy eo Poutine. Fa ny cas tsika tsy mitovy. Izy Poutine any aoriana, ny antsika izy any aoriana antsika. Ny SADC mba aoriana antsika. Amin'izay dia mbola kisola iny no lehibeany. Zay. Ka zay no lazaiko a, tsy misy resaka hoe inon'inona intsony. Tsisy resaka fitarainana intsony fa il faut passer à l'action. Ary zay no nandrasan'ny rehetra rehetra. Zay. Eo zao tsika lasa vao eo moa ny tena resaka Dubaï. Izy mankany Dubaï. Tsy hoe misy an'le forum ny forum ny Dubaï, le business any Dubaï. Tsy misy sahy miteny na télé na radio. Firy ny tovovavy nentin-drahalahy any? Ho ataony inona? Ho asainy mi-participer, ho atolotra ny Arabo, ho atolotra ny Emiraty, hi-participer amin'ireny le soirée na porte à poty ireny. Jerevo ao amin'ny internet, inona le porte à poty fa raha zany indray ny tantara eto lasa ho vinany eto. Mana-namana lasa any, mahatonga miteny. Mpitolona nefa mpitolona fa tena eto ny tsy fananana dia tena miditra. Vola ary ty ny ilaina hoy izy Marc, Marc hoe vola ny ilaina ary ty fa tena miala tsiny ah. Dia lasa Dubaï pour 2 jours. Fa tsika zany tena tokony hiditra amin'ny action amizay tsika. Tena hoe tena miala tsiny fa ty hoe tsy hoe tia ady aho. Ah, tsy ny fitiavako gidra mihitsy akory. Fa zao, indraindray ah, tena tsara mihitsy. Tena tsara ny maka option, on va faire la guerre. Mais à condition koa il faut la gagner. Zay, fa tsisy mety midy bingo akory. Zay nisy fa dia vonona zay vonona, zay saha dia tongava eto amin'ny alahady 1er juin 11 heures, 46 rue Émile Raspail. Zay ihany ny zavatra tiako tenenina na précision ny zavatra noteneniko teo aloha. Ok, salut daholo.